Pejim-baovao hafa tanteraka kosa indray dia nisy hoana tisatisana ady tany tetsy Ampaimanga Ambohimanambola ka mpivoatra trano masaka iray teny an-toerana no noroahana tao amin'ny trano fonenany. Mpivarotra trano masaka iray any Ampaimanga Ambohimanambola no noroahana tao amin'ny trano fonenany androany ka navoaka teo an-tokotany ny entana rehetra. Disadisa ady tany eo amin'ny mpifanila bodirindrina aminy no olana raha ny fanazavana nentin'ilay voaroka. Efa tao anatin'ny taona izao raha nambara no nifandritarita teny amin'ny tribonaly ny rotonta ka nefara tamin'ny fanalany vady tany azy ireo izao. Tena izany tompoko hoe anay ozy ny tanàna voavitany hatrany fanjakana ozy a fa manjakanjaka izay izay tiana atao dia izay moa zany tsy nalalonay tonga dia navoaka nyse zany le taninay tompoko dia izao ilay izy tsy hita hoe resaka hoe inona nataona ino fa dia miala fotsiny zany izay moa dia contre gendarme ve miaramila polisy ve anao fa tsika tsy mahatakatra an'izao fa dia olotsotra moa tsy akinay tompoko tena tribunal a dia hatramin'izao mbola tsy hita hoe iza nalerina iza rehetra fa dia misetra fotsiny fa tratona ozy ny tribunal a fa anay amin'izay tena izy. Dia nisy hoe fampandrenesana anareo mialoha alohan'ny fotoana izao? Tsy tompoko tonga izy tamin'ny maraina dia tonga dia namoaka entana izy. Miaraka tamin'ny vatana? Nanazava ihany koa ilay mpifanila bodirindrina fa mpanofany tranon'izy ireo ireto olona ireto tao anatin'ny 10 taona mahery ary 4 alina ariary ny ofany trano. Tao anatin'ny 3 taona izao no nandroana azy ireo sy nanomezana fiam-potoana 3 volana hitadiavany trano saingy nizingizina tsy nety niala ireto farany. Nirosy teny amin'ny fitsarana ny raharaha ka izay no antony namoahana ny entany teo anatrehany ny vaditany sy ny mpitandro ny filaminana. Tsisy tsy mahalala hoe andrakoto mandiby izany hoe mpivarokena ny torana. Taty aoriana nefa nanova ry zareo dia rehefa nanova ry zareo dia efa mipetraka kelikely eny somary elaela kely izy mipetraka teo dia mifampitondra ohatran'ny ray aman-dreny sy zanaka izay dia avy eo namena préavis hoe efa mba lehibe ny ankizy fa ilaina ny trano dia avy eo izy zany nanakely le préavis hoe ty 3 mois izy zany namena préavis rehefa manala mpanofa trano ianao tsy izay nefa ny zavatra nisy fa nitady lalana izy dia mivadihany hoe anazy ny trano. Araka ny fitantaran'ny rotota dia tanin'ny Madarella ity tany ity. Nilaza nefa ireo laza ho tompo-trano sy nampanofa fa efa misoratra amin'izy ireo ny tany. Etsekilan'ilay voaroka milaza fa mbola tsy misy tompo ny tany fa mbola tany-panjakana. Isan'ny olana mateti-piseho eto amintsika ny ady tany tato ato na izany samy malagasy na ny malagasy ireo vahiny na orinasa lehibe.